avec Madagascar Airways dans le JT. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous présente le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanakamanara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Recavitre en outre à peine 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavitre en outre à peine. Très sincèrement à votre service. Socavitre vous présente logité. Manolotra anao ny logité, pile énergie, pile mpandresy. Ton style avec Tur Sergio. Bienvenue, Immédia Anti-Rabais. Oui, Immédia Anti-Rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Je vous présente Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Alors, il faut que nous fassions un peu de temps. Nous marions niveau mirapirenien, mais ramiens amni une escouade de Madagascar ni Andrés apirenien ou bani tenrien. En attendant, où y en a nous à la latique ni effrirol, m'casque ni pasteur à la racentrasse. Arfarani insolita et un jeune homme tantage en atoulairai, isai tapatun tasengavana kusé ou amni cross fitness. Mpianatra malagasy manerana nosy indrindra fa reo voanjana retina ambalavelona izany. Ankizy vavy mpianatra eo anelanelany 20 ka hatramin'ny 70 taona. Eny anivon'ireo EPP sy CEG no matetika voan'ity aretina ambalavelona ity. Ka mpianatra manodidina 70% eo eo avy amin'ny faripeadidim-pampianarana maro manerana nosy no efa voan'izany amin'izao fotoana. Tsinjanona tamin'izao ireo tompon'andraikitra anivon'ireo faripeadidim-pampianarana. Fanantso fiaramiasa tamin'ireo mpitondra fivavahana sy ireo mpiandry satria efa nampivarahontsana zava-nitranga. Ny fisehoany matetika dia ankizy maromaro amina sekoly anankiray miara-mihetsika ary matetika ny ray aman-drenireny ankizy ireny dia mamerina ny zanany any an-tsekoly eo ampelatanantsika atao ministera izany. Izay kosa dia miara-miasa amin'ny mpiandry, amin'ny môpera, amin'ny fananana izany ampelavelona izany. Itsika dia nankiny ray aman-dreny mpianatra amintsika ny zanany. Tsy afaka amin'ny teny fotsiny tsika hoe ity zaza itya dia misy ambalavelona dia alefany amin'ny hôpitaly satria efa nisy izany ary dia tsy nahitana vokatsoa izany fandefasany amin'ny hôpitaly izany ary miteny aminareo fa tsy zavatra sangisangy na zavatra atao any alina izy fa tena zavatra misy mampiorokoditra ary manakorotana fiarahamonina mihitsy ny fisehony izany amin'ny toerana maro samihafa ireny. Natsapy izany olana ara-piarahamonina sy ara-pahasalamana izany ihany koa ny teo anivo ministeran'ny fanabeazam-pirenena ka nanaiky ny vahaolana avy teny ivon'ny Sisco
ary nikarakara fitaovavana iraisam-pinoana ho an'ireo mpianatra rehetra manerana nosy teny amin'ny FJKM andranariv fahasoavana androany. Hitanareo tany miandro vazy zay iny moa nalaza indrindra fa betsaka ny ony ankoatranyiny ny zavatra misy amin'izao fotoana izao fa arabasoa arabatsara moa fa miara-miasa ny fiangonana sy ministera tsy misy idirany amin'ny resaka hoe la isy. Choisissez la meilleure école pour briller dans le monde professionnel. Choisissez Immédiat, l'école de référence en audiovisuel à Madagascar. Le centre de formation Immédiat propose des formations en images, réalisation, photographie, web, son, 2D, 3D. Pour les bacheliers, l'université Immédiat offre des formations en communication audiovisuelle et numérique, marketing et publicité, informatique et télécommunication. Immédiat vous accueille dans son nouvel immeuble à Tia de la Passenne Mal, téléphone 0226. 250-86, immédiat, visant haut et loin. Pour votre construction ou réhabilitation, choisissez Socavitre comme une bonne référence de qualité et de solidité. En menuiserie aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres et tôles. Alors, décidez dès maintenant et venez visiter notre showroom à Indoutapenak, Socavitre, très sincèrement à votre service. Offrez-vous des cadeaux pour la Saint-Valentin avec une promotion de 20% sur tous les articles. Crée ton style avec Tur Sergio. Grand jeu biscuit. Allez, femme, boîte postale 82-83, tsalalala. N'a pas de camion, n'a pas de camion, n'a pas de camion. Watch away, n'aime ni épicerie. Homme super musique à la kill. Design, n'a pas de fésarien. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. Oui, ITIC. C'est le spécialiste de la formation en métier de l'électronique, électricité, informatique, finance et comptabilité, transit et douane. Dispose également des cours de langue française, anglaise et allemande. Formation de très haut niveau, matériel didactique moderne. Alors, qu'attendez-vous pour vous inscrire? ITIC, immeuble groupe immédiat, à Madame Tsangan. Téléphone 020 24 801 83. La beauté est la marque du bonheur. Au fond du charme se trouve la beauté.
Charmel Beauté, le salon qui vous rend vraiment belle, radieuse et raffinée. Charmel, toujours et encore plus belle. La Dépêche de Madagascar arrive chez vous pour mieux vous éclairer sur l'actualité nationale. Des articles faciles à lire et à comprendre. Un guide pratique sur la vie au quotidien. Des divertissements pour éclairer vos journées et vos week-ends. Des jeux pour enfants et des conseils pratiques pour les parents. N'oubliez pas d'insérer vos annonces, nécrologies et publicités. Et surtout, participez à la tombola pour gagner divers lots. La Dépêche de Madagascar, joindre l'utile à l'information. Contactez-nous au 034 49 701 12. Isoranenao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao hitrareo anatin'ny tapany faharoantsika jery ny vavao ara-pahasalamana hatrany satria dia totsy voafehy ary totsy araka firintsony ny fanarahana ny lalàna mikasika ny fifohana sigara anaty toerana izay isin'ny daholobe. Raha tsy evina dia ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo no nivoaka ny didim-pitondrana izay mandrara indrindra ny tsy fahafahana mifoka sigara eo amin'ireo toerana mihiboka na ihany koa ankalamanjana ifaneraserany ny besiny maro. Ankehitriny dia betsaka ireo olontsotra izay mitaraina eo amin'ny tsy fisiny fanaraha-maso ary ihany koa ny tsy fanajana izay fandrarana ny tsy fahafahana mifoka sigara izay nitsidika toeram-piaram-bola iray izay eto andrenivohitra izay ary izy ireo izay mitantara ihany koa ny mety ho fizotriny ny fanajana na tsy izay didim-pitondrana mandrara ny tsy fahafahana mifoka sigara izay. Alarobe atoandro, efa milomboka miahatonga tsikelikely ny olona atao amin'ity karaoke iray eto andrenivohitra ity. Mpanjify izay nahitam-piainana kely ny isany hatramin'ny isin'ilay didim-pitondrana filazana ny tsy fahafahana mifoka sigara amin'ireo toerana mihiboka na ankalamanjany ifaneraserany besiny maro. Manihina amin'le resaka client zany le izy, clientèle le izy hoe tena inona moa ohatrany hoe raha irevo zao ianao de hoe mandeha kely misomokomo kely misomifoka kely sotra zany. Misy mihitsy ary client manontany hoe azo ifoana avy eto aminareo de hoe raha mamaly ianao zao ohatra hoe tsy azo ifoana de tonga de lasa otrareo mifoka sotra zany. Ho an'ity toeram-piaram-bola ity anefa mipetaka eny mirindrina ihany ny taratasy mandrara ny fifohana sigara ao anatiny. Endrika ivelany izay tsy maintsy nataon'ny tompona andraikitra taorian'ny fivohan'ny didim-pitondrana hatramin'ny volana oktobra 2020. Tsy manakana ny mpanjifany kosa izy ireo raha toka misy mampirehitra sigara ato anatin'ny efitrano. Io zany efa hoe lalàna mipetraka moa iny hoe tsy toerana tsy azo ifohana sigara sotra zany. De io soantsairay io zany hoe foka na tsy foka. Tsara le manara-dalàna fa samy manany anany moa ny tsirairay, samy manany afiany de. Tamin'ny taona 1940 nisy farany hetsika faobe fisavana ny fampiarana ity didim-pitondrana 20 teboka raika 1500 tamin'ny taona 1940 ity. Izany hoe heritaona taorian'ny fanombohan'ny tena fampiarana azy. Nanginginana ny fanomezan-tsazo an'ireo tratra mifoka sigara amin'ireo toerana voafaritra manokana tsy azo anaovana izany. Toy izay ihany koa ny fandoavana lamandy 500 ariary eo no eo. Ny fahafantarako ny adiny fifohana sigara sy paraky amin'izao dia ohatrany tsy haino intsony satria ohatrany tsy miasa le tompony nandraikitra amin'ny fisahanana an'izy io. Nefa teo aloha natanjaka be ilay izy dia amin'izao tsy haino intsony. Mbola tsisy tompony andraikitra tonga loatra eto hoe nisavan'le resaka fofona atao amin'ny toerana.
Ny volana oktobra 13/6 no nahazo taratasy fankasitrahana manokana avy amin'ny sekretariat misahana ny fifanarahana eo anivon'ny OMS ao anatiny ady atao amin'ny fitsifandraisana paraky i Madagasikara taoriany ny fanaovany tsy ny fanekena ny fampianana izany. Tsy mbola nisina nome fanazavana momba ny fitohizanyity ady atao amin'ny fifanazikara sy fifandraisana paraky ity kosa na ny avy eo amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka na ny avy eo amin'ny ofina laty. Izany mikasika an'iny fahivadika amin'ny vaovao mansahana ny fiainam-pirenena indray isika. Tsapa fa betsaka ny lesoka sy ireo asa tsy tontosa tamin'ilay rafitry ny filankevitry ny fampiavana teo aloha mba hahafahana manarona izay lesoka izay indrindra no antona nandrafetana volavolan-dalàna vaovao anavaozana ny filankevitry ny fampiavanana volavolan-dalàna izay hoentina olaniny eo anivon'ny androm-panjakana eto amintsika amin'ireo fivoriana ara-potoana ho avy fanadiadiana nataony Mora Miarinjatovy sy Kasa Mbolamanana. Nouvelle abelage ireo teknisianina ao amin'ny filankevitry ny fampiavanana malagasy androany tamin'ny mpanao gazety ny votoatiny ilay lalàna na ny avant projet de loi no rafetin'izy ireo entina anavaozana ny FFM na ny filankevitry ny fampiavanana vaovao avy amin'ny fiainoana ireo mpisehatra na politika io na kulturaly na sosialy sy ireo manam-pahaizana manokana no nahafahana nandrafitra ity lalàna vaovao ity tamin'ny alalan'ny fijerevana ireo lesika ihany koa no nandrafetana azy hoy ireo mpikambana tafiditra ao anatin'ity volavolana andalany ity ohatra ny tenina fampafantarana marina ny atao hoe fampiavana pirenena. Tiny fafandraisan'olazatra zay zany a de fampiavana pirenena ara-politika fotsiny de hoe zany fampiavana na ireo mpanao politika na ireo président-n'ny republika fanongakongana teto dia everana nefa fa tsy dia zany ny atao hoe fampiavana pirenena fa nisy ny disadisa ara-tantara tamin'ny ady ny fanaovan'ny fanjakana nisy hatr'izay a ny foko samihafa zay ny ady hatr'izay zany a dia namela farasisa zany rehetrarehetra zany a tonga ty amin'ny taty amin'ny fahaleovantena. Arak'izany tsy ny fampiavanana ara-politika ihany no misy ngadana ao anatin'ity lalana ity fa misy ny fampiavanana ara-tantara ara-tsosialy eo ihany koa ny fampiavanana ara-ekonomika izay tena hitataratra ao anatiny lalàna vaovao ity. Ara-tsy ny fitantanana ara-ekonomika nisy teto zany a dia marobe ny zavatra tsy nety satria nisy fanolokodina volam-panjakana ny kolikoly ny fanaovana marché public zany tsy najaina ny lalàna fa dia zavatra tokony atao appel d'offre mandeha ary marché de gré à gré misy favoritisme misy privatisation zay tsy voaloha vola de zany rehetrehetra zany a no tonga tsy fampitokisana tamin'ny vahoaka sy tamin'ny mpitondra. Isan'ny FDB misongadina ao anatin'ity lalàna vaovao anavaozana ny FFM IT ihany koa ny mikasika ny famotsoran-keloka sy ny isan'ireo mpitantana eo anivon'ny FFM lalàna izay hoentina ampandalovina amin'ireo androm-panjakana isan'ny tokony anomezan'izy ireo ihany koa ny fomba fahitany azy. Fa efa hanankarazana nanomboka ny andro vitsy izay ny andro iraisam-pirenena ho an'ny teny ireny. Isaky ny iraika amin'ny 20 febroary tokoa no natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'izay teny ireny izay ary dia nanomboka ny taona 5/2 no natokana ho an'ity fankalazana ity ary dia tsy diso anjara tamin'izany ihany koa isika teto Madagasikara satria tamin'ny alalan'ny voamiram-pirenena izay miara-miasa amin'ny UNESCO no nanatanterana izany androany ary dia hetsika maromaro ihany koa no nampiavana izay ho arantsika avy hatrany ny fanazavana misimisy kokoa. Teto amin'ny ivotoeran'ny fikambanana betany ankasina no nosafidiana manokana anamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny teny ireny izay nokarakarain'ny voamiram-pirenena malagasy miara-miasa amin'ny UNESCO ivotoerana izay akoatra ny fitsaboana ireo mponina sahirana dia mitaiza sy manabe ireo ankizy avy eny amin'ireo faritra iva ihany koa. Zareo no nampiantrano teto amin'ny centre betanien dia isaorana manokana anazy izany nosafidiana manokana izy a satria mba natao taty ambany tanàna zany lay izy ho an'ireo zanatsika aty ambany tanàna ho an'zareo a aty miaraka mpanabe zany satria raha ny ambany tanàna ny tsy mainy teny ny teny reny ohatra ny sarotsarotra ihany. Ity androany ity no fankalazana 50 ny androny teny ireny saika hita teto ankasina avokoa rehefa asa mifandray amin'izay teny izay tahaka ny katrodo izay notarin'ny filoholevitry ny sokajy hailaza sy ny haikanto nahitana mpikabary mpampianatra sy iray aman-dreny ihany koa nisongadina tao anatin'ny fikatroana ny lanjan'ny teny ireny sy ny fanabeazana. Izay vao soratra tao anatin'ny kabary namen'ny talet jeneraly ny UNESCO ihany
dia sarobidy manana anjara asa angeza be zany ny tendreny amin'ny fametrahana rafitra ho fampivoarana ny fanabiazana tsara kalitao sy ho fiarovana ny fisiny teny samihafa azahoana manantotosa ny fandarana asa vaovao momba ny fampandrosoana maharitra dia ny taona hatramin'ny taona telopolo sy roa arivo ankoatra ireo nefa dia nanatanteraka ratsy ny teny tsikatobolana ihany koa ireo fikambanana maro samihafa miara-miasa amin'ny voamerampirenena malagasy mifandray amin'ny UNESCO fampiratiana izay nisokatra malalaka tamin'ireo mpianatra sy ireo rehetra nanatrika ity fanamariana ity. Fa eo amin'ny sehatry ny asa tsy miankina ankoatra indray tapaka tao ohatra ny fiona ny fivondronana ny mpandraharaha malagasy ny GEM izay misy ireo orinasa eto Madagasikara ary ny CTM fikaonandohan'ny mpiasa malagasy fa ho ampiakarina 8,500 ny karama ambanindrindra ho an'ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina 3,300 izay karama farany ambany izay teo aloha dia hiakatra 4,700 kosa raha toka miatra ity tampiakarana 8,500 ity. Efa nisy ny taratasy nalefa tany amin'ny ministry ny asam-panjakana ny asa sy ny lalana sosialy amin'ny fampafantarana izay vokatry ny fihaonana izay everina ary fa ho fantatra ato anatiny 5,000 andro ny mety ho fankatoavan'ny fanjakana izay fangatany ny fifipamaha ny GEM sy ny CTM izay eo amin'n'ity fampiakarana 8,500 ny karama ny sehatra tsy miankina ity. Ho any amin'ny faritry Mahajanga kosa isika tany mantsy no notanterahana ny fifamindram-pahefana teo amin'ny ireo miaramila izay mibaiko aniny région mediterranéenne faripartany miaramila iny. Totosa somatsage androany alarobia 24 volana febroary taona 2020 arivo teto amin'ny port de la mer ny Mahajanga ny famindram-pibaikoana teo amin'ny commande ny miaramila fahefatra vaovao ny général de brigade Andriana Antenaina Johnson sy ny commande miaramila teo aloha ny général de brigade Etoune Avlaza Robert Bilarmand tamin'ny mpiralahiana tanteraka no nanaterahany ny rotota izany teto natria ny lehibe ny tamajoro general nitafika malagasy ny général de corps d'armée Rasolofo ny Rina Benik Xavier ireo manamboninahitra isanambaratongany eo anivo ny tafika malagasy ny zandarmeripirenena ary ny polisy pirenena ireo avy eo anivo ny fitsarana eto Mahajanga ny fiadidiana ny lafitany ireo tompona ndraiky manjakana eto Mahajanga ary ireo olomanakaja maro isanjokajiny eto antoerana. Lanonana ara-miaramila tsotsotra nefa niavaka no nanatontosana izany teto natomboka tamin'ny fisafoana ny andiatafika avy eo niroso tamin'ny famindram-pibaikoana ary nofaranana tamin'ny matso lehibe ara-miaramila
Ny didim-panjakana tamin'ny filankevitry ny ministra mitondra ny laharana sivy amby sivifolo sy eninjato sy arivo tsipika dimy amby folo sy roa arivo tamin'ny fahatelopolo ny volana desambra taona dimy amby folo sy roa arivo no nanendry azy isana ity andraikitra ambony ity eto anivon'ny faritany miaramila fa efatra eto Mahajanga. Notsipihany tao anatin'ny lahateny izay nataony fa ny roso amin'ny tsaratsara kokoa hatrano ny tanjony. Tafiditra ao anatin'izany izao ohatra ny fanatsarana ireo fotodrafitrasa sy ny fanavoazana izany. Ity farany izay isany notsindrihany lehibe ny etamajoron'ny tafika ihany koa raha nandray fitenenana izy saika nampametra-pantaniana maro mantsy tatoato izay teto Mahajanga ny fanalana ireo mpivarotra teny amin'ny tany miaramila teny amin'ny bord de la mer sy ny namefena izany avy eo. Izany dety fanapahana izany ny raisina dia noho ny fanambarana nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny amin'ny fisiny ny fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny tsimiankina na ilay antsointsika amin'ny teny frantsay manao hoe partenariat public privé. Izahay eo anivon'ny filoalindahy dia miezaka amerina amin'ny laoniny ny zava-misy amin'ny maha maramila anay tamin'ny fotoana nametrahana anay zao ka izay indrindra no anaovana eza satria ny fotodrafitrasa izay rahantsika mahita eran'ny Madagasikara dia fotodrafitrasa no lovaina tamin'ny tafika frantsay ary rehefa lova izay ny anarany dia efa nanan'olo maro na izy voakolokolo sy voamboatra na izy mitombo ny fahasimbany satria fananany betsaka. Nanao antsoavo izy ireo teto ny isiny ny fiaramiasa matotra ny amin'ny fiarovam-pirenena ny rehetra mantso izy ireo hatrano no samy tompony andraikitra ka aoka anao tanana miara-mandray sy soroka miara-milantsa. Aorin'ny izay vaovao tany Mahajanga izay kosa dia misy ny dokam-barotra fanadihadiana izay anantsika rendra tahiry raha dokam-pakafy manokana ny teknolojia vaovao sy ny finday izay mitondra ny marika Samsung dia ho afa-po sy faly amin'n'ity vokatra vaovao farany izay navoakan'ny Samsung ity dia ny finday smartphone Note 5 ary ireo izay manjifa azy manomboka androany hatramin'ny fahenina amby roapolo ny volana febroary ho avy izao dia azo power bank maimaimpona miaraka andao ary ho fantarintsika ny mombamomba finday vaovao io izay azo jifaina avy hatrany ihany koa etsy amin'ny Samsung mobile shop etsy amin'ny Supreme Center. Ty ilay telefona smartphone izay raitra dia raitra ary manana ny mampiavaka azy izy isan'izany natao hoe scream writing. Ianao amin'ny fotoana ohatra hoe raisika exemple hoe ianao zany anaty fivoriana anankiray dia ny écran matetika mazava be dia mety manelingelan'ny masony hafa ilay izy fa amin'ity Galaxy Note 5 ity ianao manana an'ilay hoe afaka manoratra tsy misy manelingelina zany ny hafa fa dia soratanao fotsiny na écran maty azy ity zavatra ity ohatra zao exemple hoe soratantsika eto numéro telefona anankiray dia io afaka raisintsika io zany ohatra nefa nanoratra anao tanankiray anao dia sauvegardentsika ilay izy afaka hitanao any amin'ilay ice note mahazatra igny la application fampiasantsika rehefa mampiasa Galaxy Note tsika. Ankoatra an'izay ity telefona ity dia isan'ny telefona matanjaka ny lerantany raha resaka hoe processeur raha resaka ram satria ity 64 bit octa-core izay ny processeur manodina anazy zany ary manana ram 4 giga be zao izy misy ny appareil photo ny résolution ny caméra arrière 16 mégapixel izy makany zany ary ny frontal kosa dia manana 5 mégapixel be zao izy ny caméra izay avoaka ity dia ultra HD isan'izay matanjaka indrindra tany satria 4K haintsika tsara hoe izay ny vidéo matanjaka amin'izao fotoana izao. Dia ity telefona ity zany afaka batainao ny interfaceny ity makany amin'ny PC dia avy eo ianao hitanao daholo ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'ity smartphone na Note 5 ity manomboka amin'ity datandroany ity ka mandrava tapitry ny stoky dia misy promotion atolotry ny Samsung ho antsika dia misy an'ity fitaovana anankiray ity izay ilayntsika matetika dia ity ny atao hoe power bank manana 8000 milliampère ity zavatra ity ao anatiny ao ahafahanao misarge an'ity telefona ity izy ity
indro miantona indro stapany miantona zay any chargenao an'ilay finday mahavita ny note 5 ty izany zay sotra tompoko. Dany qu'est-ce qu'il y a fa misy ny vaovao avy ivelany izay tetsika ihany koa matetika dia entina amintsika atao anatin'ny logitehatrany ao anatin'ny vaovao avy any ivelany vaovao mikasika ireo olana mifandraika amin'ireo mpitsompinenana anarivony isan'ny taona izy ireny no mamony ainy inona no mety antony ary avy aiza ary mizotra ho aiza marina ary ireny mpitsompinenana ireny amaly ireo fantanina ireo isika atao anatin'izao sary manaraka izao. Anarivo nisan'ny taona ireo mpitsompinenana mamony ainy rehefa mikasa ny hazo firenen-kafa antsokosoko. Ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo maty andalana teny amin'ny ranomasina mediteraniana ny roa ampanotelo ny ireo mpitsompinenana. Io mantsy no vavahady be ny ireo firenena eoropeana. Mitsaoka ny ady lava reny, ny asa fampiororoana ary ny fanotrana lalina izy ireo. Ka avy aty amin'ny faritra Afrika na avy ao Moyen-Orient ny ankabetsahan'ireo mpitsompinenana. Hatramin'ny taona 1940 lasa teo aloha dia mirohitra miazo ny lalana mandalo ny avoan'ny ranomasina mediteraniana avokoa ireo mpitsompinenana. Ny ankamaroany ireo avy ao Syria sy Eritrea dia mandalo any Libia mba hahatongavana ny Eoropa amin'ny alalan'ny firenena toa ny Italia na Malta ihany koa. Io anefa no tena ratsy indrindra amin'ny lalana lovan'ireo mpitsompinenana. Indrindra moa fa ny fitaovam-pifamoivozana an-dranomasina kely indrindra toy ny sambo kely natao an'ireo mpanjono sy ny sambo avotraina na ny canoë de sauvetage no entin'ireo mpitsompinenana marobe mamakivaky ny ranomasina mandritry ny andro maromaro. Fa misy lalana hafa ankoatra io ihany koa. Ny fandalovana ny Turkia mba hatongavana Eoropa hatrany amin'ny alalan'ny firenena toa ny Grèce, Bulgaria na i Chypre. Avy eo dia mianavaratra miazo ny Serbia sy Macedonia ary tonga ao avaratry Eoropa avy hatrany. Ahitana karazana fahatongavana mpitsompinenana anankiroa noho izay eo anivon'ny vondrona eoropeana. Voalohany, ireo mpitsompinenana avy amin'ireo firenena eoropeana ihany mifindra amin'ny firenena eoropeana hafa toy ireo mpitsompinenana avy ao Rosia na Ukraine ohatra. Faharoa, ireo mpitsompinenana avy amin'ireo firenen-kafa ivelan'ny Eoropa ary Autriche, Allemagne, Suède ary Royaume-Uni no tena firenena tiany valo amby sivifolo isanjato ireo mpitsompinenana ivantanana. Ireo ny vaovao izay zazaina fa nisy fongadina ho an'ity androan'ity ampita any amin'ny tapany fahatelo sady farany atao anatin'ny logité sika saingy anaraka dokam-barotra ihany koa ary dia rehefa avy eo andray ny gôtliba sy ireo zanam-pandarana maro samihafa ihany koa mandrapitafary rehefa avy eo indray. Sotranao mbola miaraka aminay amin'izao fizarana farany ao anatin'ny logit izao a araka ny fahitanao azy dia gôtliba indray no miaraka amintsika tonga soa indray gôtliba. De miraba antsika rehetra izay mijery ny logité matimatotra zany endriko zany ary de miraba satria zao tsika vao niona tamin'n'ity taona ity na de volana febroara fantatrareo fa taona misy 29 ny fevrier de mba soa iadanana ilay izy de miraba antsika rehetra satria roa volana amintsy teo a mbola ity ao hony general voaibe ka de faly miaraka aminareo indray ao anatin'izao faly miaraba ny jery moa jery jery oui c'est ça mbola mahay miteny malagasy ianao antenaina ary soa matsara teniteny foana fa sy lavitra mivadika lasa zao. Eno ho afa tsy hitatra amin'ny jenerika ko a indrindra mihitsy ny ova ny taona de tosopamo jenerika tosopazay le fandarana vaovao ndra any fa de faly ihany mahita an'ity akanjo mena midorehitra be ty vonjery a de ozy hoe miovaloko nka le tsy alaizany sa hoe ahoana fa mahafinaritra foana le izy ny fiovana moa lanja miakatra io zany de faly miaraka amintsika rehetra zay mpijery an'ity logité ity zany a ao anatin'ny maso lavitra mivadika moa zany a zay lasa hoe miteniteny foana moa teo fa hiteniteny matotra ihany satria hitako tao anatin'ny vaovao teo mikasika ny hoe mbala velona manara-baovao ihany moa ianao io zany tany manaraka zany hoe afaka jerena le izy moa zany aloha raha fihezina amina na kelikely fotsiny de hoe farany taona taorianany krismasy no niainga de tamin'ny zomano ny verina raha fifandaozana raha mpifakaty aloha zany tsika mifakaty be de ela ihany ako ny tany fa raha ny zavatra nalesiny zavatra natao zany a
de mafinaritra foana ny mandeha mandeha mafinaritra foana fa tsy maintsy miverina ihany satria ninina zavatra natao tany ary ao anatin'ny fotoana ray na roa volana misy zavatra hoentina zany satria ny mandeha dia izarana ihany koa an'izay mijanona misy moa ny efa mba nandeha ihany koa dia mitantara dia ny azy zany a misy filma mihetsika misy sary zay tantarana ny dia tany a satria misy ny ara-kolontsaina fa misy ihany koa ny fahitana toerana ohatrandreny ataondry andro lalaina sisisy ireny ka ny miainga mivaovao teo ihany nefa aloha zany tsika satria ny eto tsy maintsy totoana ihany miloana miandry vary moa ny fanoto mila itoto ny ambalavelona zay misy fotoana izy io hitanareo ihany folo taona roapolo taona lasa tsy tena resahana be izy io sarotra be no mitondra azy na ny olona mpanao reportage na ny mpitantara na ny mpanao fanadiadiana dia tsy tena manao ala izy ohatranay moa zany tsinona dia kely tany Ambatondrazaka ary lehibe tany Ambatondrazaka ary dia tany amin'ny faritra loatra mangory iny no ny aina tanteraka an'izany a ary dia tamin'izany mbola nanana kisarisary ny ambalavelona hoe amin'iny faritra loatra mangory iny le izy moa zany zao no tsapako tao anatin'ilay fanadiadiana teo a dia mandroso hevitra moa zany a na ireo tao amin'ny ministera fampianarana na ny ao amin'ny fivavahana na ny ao amin'ny ara-tsiantifika hoanahako zany aloha zany efa zay resy lahatra tanteraka amin'ny mahatatsinanana antsika dia possession ny ambalavelona zany hoe tsy misy zavatra ara-tsiantifika maharetina ny aretina miditra ao anatin'la olona fa hery hafa zay ho an'izay mijeriny atao hoe poltergeist zay karazana énergie na angovo avy any akafa miditra ho an'ireo zay mahalala ny atao hoe possession na hoe hidirana zavatra mahery hafa ho anahy manokana zahako mpino a tanteraka ary mivavaka tanteraka mihitsy fa rehefa hiainana la zavatra dia tokony hatrehana amin'izay lafin'izay zaho kory tsy midika hoe hors sujet la resaka hoe cysticercose ny épilepsie sin sisa fa ny ambalavelona dia zavatra propre amin'ny orientalité atsika na amin'ny mahatatsinanana atsika zany hoe hery hoentiny zay mahay azy makao anatin'ny olona mamiraviran'ny fanahiny ny zavatra ny ainako zany dia tsotra tany Ambatondrazaka tamin'izany nanao service national lahko a dia misy ankizy mpianatra ampianarina atao amin'ny lycée any Ambatondrazaka dia misy ankizy vavy misy ambalavelona possédé izy zany zany hoe misy hery hafa niditra tao aminy dia misy fihetsika tsy tatiny tsy misy zavatra tsy tatiny mampihetsika an'io zavatra io raha fehezina dia misy hoe ohatra hoe misy bandiny côté azy na misy fiarahamonina tsy mety na misy ankizy miady dia mandeha maka an'ilay hery any amin'ilay lalalala olona le tsy tian'io dia asiany eo dia tonga avy any ilay hery zany miditra aminao dia ny fihetsehany io zany a na izy ihany no miteny hoe mihetsy na misy zavatra efa fantatra fa rehefa atao dia mihetsika dia misy hoe tsy azo ankina ny eto tsy azo sorena na ohatra ny ulka ilay izy dia rehefa mihetsika dia zahako nandritra ny fotoana ny taona roa amby valopolo zany a tao amin'ny lycée na Ambatondrazaka sy ny tambatra moa sejusy ny lycée rehefa mihetsika ilay izy dia ohatra n'izao ny fihetsiny vehivavy anankiray malemilemy tsara mafinaritra tsara tare fa rehefa etsehiny io zavatra io a scientifika ntsony lay zavatra ka satria miova ny feoany a manao totondro faran'izay mahery vaika izy a lehilahy efatra mitazona azy tsy mahatazona azy a ary rehefa mijanona ilay izy dia tsy hitadidiny ny zavatra nahazo azy rehefa hoentina izy ka zavatra za zany tsy manipadoalaka ny tanabeny fitsaboana fa raha ny tokony ho izy zany a dia haizina ara-panahy ilay izy a dia fahazavana ara-panahy ny tokony ho tadiavina ny fanahy moa ny tononoko eto zany fa ny atao hoe possession mystika sy ny demoniaka sy ny sisa zavatra ambadika zany dia any amin'izay ny lalana satria nisy fotoana zany tany tsindronina tornanina sy ny sisa tsy mety amin'ilay izy mihitsy izany efa tsy nahita mivalana ilay izy fa ny zavatra tsapako tao anatin'ilay izy hoe mity ilay izy ny atao hoe mity dia zava-miafimiafimiafina kely a vitsy ny olona navita reportage tanteraka momba ny ambalavelona ankehitriny moa zany ilay izy lasa banalise lasa tsotsotra satria enoeny misy an'ilay izy rehetrarehetra eny misy an'ilay izy rehetra eny dia fantatritsika nefa raha eto Madagasikara amin'izao fa iza moa ny tsy manaiky an'izany hoe mandady ny trambo a tonga ny herin'ny maizina dia ny mpitondra karavasy avy any amin'ny farimy rehetra afo no tonga mibaikobaiko ny babifoto ny fiainana amin'izao a dia tsy maintsy mipotry ireny zavatra ireny fa ireny no symptôme mara-piarahamonina ny hoe tonga amin'ny maizina zay zay ilay izy zany ny zay ny fahitako azy ny ainan'ilay izy mihitsy nandra-pa matetika ilay izy vehivavy foana ny tena voanyto vehivavy avokoa ny tena hoe voany fa misy lehilahy voany ihany fa le izy ara-piarahamonina dia fantatritsika ihany fa zay zany tsotra indrindra sy teneniko a misy kofoboy mikoty sipa dia tsy azo n'la sipa dia asiany ambalavelona ny anaovany anazy an'la izy makany amin'la mahay an'la matanjaka an'la izy izy a la mandefa an'la izy dia rr alefa ato la izy a zay fa zany zavatra izany zany a tsy laviko ny reportage rehetra fa ny fomba ny ainana ny mba nazavako an'la izay fotsiny
Tsotra anao Godrib, mbola eto ihany ianao a iresadresaka mikasika ny Eh, tantaraina moa zany fa araka ny lazaiko teo zany hoe isaky ny miverina eto amin'ny JT a dia misy ihany ny atao hoe personnage sy ny feo isan-karazany sy ohatran'izany mba hoentintsika eto ihany ankoatra ny fanovana samihafa zay eto sady mahita ny manontany dia nidina le tany moa zany tsy maintsy mba tantaraina ihany satria ho fehezina aloha amin'ny tilo JT androany ity hoe nidia dia nisy resaka spectacle tany a tany France dia tany amin'ny Soval en Suisse dia misy ihany koa ny zavatra hafa hita zay tsara ho zaraina dia ny réveillon moa zany efa fantatrintsika ihany fa nisy ny réveillon fa tany nanomboka ny sarakatsika toto sosoma tsara ny réveillon a dia rehefa avy eo a nisy spectacle natao fito tany a ny fotoana zany a mahery lasa niaraka tamiko tany a dia avy eo a niaraka tamin'ny Larissa dia avy eo niaraka tamin'ny Nono tamin'ny fotoana farany a dia alefantsika ilay sary dia tantaraiko a omena te dimy ambin'ny folo segondra isaky ny sary a dia tantaraiko ilay izy hoe sary mame an'ilay nalea rehetra aloha dia rehefa avy eo miresaka ny zanam-pandarana samihafa tsika alefa soarany sary raha vonona dia zay tsy mihetsika sady miandry tany amin'ny toerana tany anisy a dia Larissa fantatritsika satria Larissa zanaka pazapa izy dia rehefa vita ny pazapa zany tamin'ny pazapa nandresendry firmain dia lasa nipetraka tany an-dafy izy a dia niaraka tamiko tany anisy a dia izy nanao ny mafanafana zahako nanao ny makotlibanako dia dijidina ny ataoko avia ny zavatra nataonay a dia teo anatrehana olona mpijery zay azavaiko fotsiny hoe avy any adego ny atsasaky ny salina avy any atio liara ny ampahefaky ny salina avy eto Antananarivo ny ampahafolo ny salina ahoana ny anaovanay azy a lay misy efitrefitra manko ny fampisehoana amin'izao zay tsorona na eto Madagasikara na any misy frantsay roapolo telopolo teo tao anatin'ny salina tsy maintsy nanao teny frantsay mifangarongaro ihany fa ny fanazavana momba zay mbola hoentintsika amin'ny fotoana manaraka sara manaraka tany anisy io dia ity a fotoan-dehibe ny aina nyity ry jery ary ho asehoko eto moa tia nandalo tao amin'ny Jamel Comedy Club zany hoe ny zava-dehibe aloha dia tao anatin'ny salina nahita ny debjama na le resaka le spectacle castine miresaka tamin'ilay rony fantatry Jamel fa nandalo tao dia tokony isy fotoana ionana fa nanao ny fankalazana an'la filma hoe lavasy izy dia tsy afaka nandalo tao amin'ny Jamel Comedy Club mihitsy izy a fa ny lalana mazava ihany hoe afaka zany efa aloha ratsorina hoe na ny taona na ny fotoana mety tsy ho afaka loatra fa mampirisika an'ireo zany reha zany sady efa miresaka amin'ilay roa ny aho hoe ahoana ny anaovana an'ilay izy satria ny fionana mandray mahafinaritra tsara ny tao amin'ilay Jamel Comedy Club dia mbola ho ataontsika rubrika manokana mihitsy ilay izy a fa dia miakatra teo amin'ny sehatra niona tamin'ny artista nanao tao a dia ry momo sy ilay bandympanolotra moa zany nihita tao a dia iny manaraka iny dia zava-dehibe ty a tianaombandy prev bola tena mba tsy maintsy ihany satria dia nanatrika match ny Olympique de Marseille Olympique Lyonnais dia tsorona fa ny karama ray manontolo tany aminale tany amin'ny faritra io no natotona tao anatin'ny fijerena bola satria ilay fitiavana sy ilay fotoana raha jeria tsy afaka iandriandry zany fa dia hoe atao fa rehefa tao rinana io mantsiny tamin'ny le 15 zany dia nisy ny 15 16 nisy ny match ny Paris Saint Germain sy ny Chelsea dia efa internet moa fividianana billet dia rehefa hita ilay fotoana andoavana ny vola hijerena an'io Champions League io a 210 € le billet dia ampahatsorana ny tenenako hoe lasheko le be dia tsy nijery zay kosa aloha satria tena tsy afaka andeha rery nama le tianabe sin sisa fa milay ilay ambiance satria zay vao tena ny aina tao anatiny hoe Stade de Lumière tany Lyon io mahafinaritra ie raisiray io dia Gody sy mahery tany anisy tany anisy ilay teneniko teo zany hoe tsara resahana ihany io resaka io e hoe na ny mpikarakarana ny artista izahantsika gasy mihitsy na anyvelany na eto satria zay no antondia ihany koa dia hitantarany esorina ilay hefitrefitra fa tena lasa misy loatra ilay izy hoe mozika ty mafana ty mozika ty ao plateau ty mozika mihetsiketsika ty mozika jazzy ty mpikarakara tropical ty mpikarakara maleo ty mpikarakara ohatran'izao dia misy olona mijery hoe iza mikarakara an'ilay izy tsy mijery izy raha tsy ihanina sy anina sy anina ny ainanay mihitsy zany zavatra zany fa saingy tany anisy a nisy ny teneniko zany hoe feno ny Madagasikara ny salina dia misy frantsay tao anaty salina misy karana tao anaty salina na fangaro ny zavatra natao rehetra nihinana tsara ny olona mbola tsy tapina ny dôme zany amin'izay lafin'izay a dia anisan'ny lohahevitra ny adivana hevitra tany moa zany resaka izany zany fa horesantsika eto ihany koa dia ny sora ia moa zany zay
Tany no tena nankalazana azy fa izy danseuse orientale izy a Bollywood ny andihizany a na danse du ventre no nataony fa saingy efa nampanofaina ny kibony a natao porteuse dia rehefa avy niteraka moa zany a dia tsy afaka manao danse du ventre tsony izy a dia lasa mpampianatra mandihy danse orientale izy dia anisan'ny olona nalaza niaraka taminay tany izy a miaraka amin'ny oby zao eto oby zay akizy mpanakanto any izy fa mipetraka any a Suisse any izy zany dia niaraka taminay tany a dia ity ihany niseho farany nataonay tamin'ny Saint Valentin niaraka amin'ny nono fotoandehibe zany raha jery satria nono aloha zany dia tsorina fa tsy mpanao fampisehoana loatra izy ihany dia mba resy lahatra ny tena hoe sao dia mba hoe araka amin'ny côte libre dia resy lahatra izy hoe andao anao an'ilay izy a fa fantatritsika ny problèmenay tamin'ny resaka réveillon a fa io salina io ihany nanaovanay an'ilay Saint Valentin dia feno tanteraka mihitsy ny salina mifarana tamina zavatra tena tsara zany ilay tournée dia efa ody a io zany orinana io fa mahery mbola nijanona any nono gôty mahery nafinaritra ny soirée nafinaritra izany tapitra ve dia ity aloha zany moa zany mba mpimaso kely ho antsika rehetra mpakafy an'ny Tahiry fa I Tahiry no chanteuse niaraka taminay tamin'ny réveillon any Tahiry a nisy hira saika ataonay sy Tahiry ary zany dia misy hira saika ataony Cyril sy Tahiry fa mbola alefa mola izy satria ny internet efa matanjaka be zao a dia gôte libre sy Tahiry nanafana an'ilay réveillon tao a Savigny le temple nafinaritra dia kokoa tsika rehetrarehetra avy any amin'ny Tahiry a sava tsara izy mihiry izy dia bomba tsara ery zany dia ty ny anteneniko teo hoe nalainy satria ny latabatra hipetrahana rehefa mijery an'ilay atao hoe deb jam dia afaka hoentina zany tony dia ny billet a ianao tokony no tonga fa tena corporatif kely mahafinaritra ilay izy mandoa vola ianao miditra fa mipetraka ianao rehefa ohatra hoe za zao artiste zao ohatra dia mipetraka ery aloha zany ahita ilay zavatra mitranga amin'le hoe mety anao ah zany rehefa orindrina kely dia ilay izy araka ilay teneniko izay moa hoe raha tia anao Jamel Comedy Club zany dia tokony nijanona tany nefa dia natsoriko mihitsy fa tsy ao anatiny lakileko tsony zany tsy ao anatin'ny kapokako zany fa dia nody a dia tonga soa atandrasana ianao gôte libre mifandaharana mbola mitohihatra any a zao ny fotoana andraisantsika ny miora miaranjatovo anatin'io ianao miarabanao miora miaraban jery dia miaraban gôte libre tonga soa ihany koa eto amin'ny logité miarabantsika rehetra ny tokantrano any koa izay manaraka ny logité somary miavaka kely a ny zanam-pandarana nandroany tahaky ny mahazatra ihany moa izany izy ity fa niezakitsika nanantona ireo olona eny anivon'ny fiarahamonina eny mahakasika ny raharany ny paster Lala Rasiandrasana somary nahitana resaka tokoa tao anatin'izay herinandro maromaro izay ny momba ny pastora Lala Rasiandrasana dia nanontanitsika tamin'ny mpijery ary androany zay tena fantanina loatra aloha izy ity fa nezahantsika nanantonareo mpijery ka nampiteny azy ireo hoe tsy tany anatin'ireny toerana fanaovana massage na toerana fanorana ireny ity pastora iray ity arahantsika anatin'ny fanadihadiana raha hoe misy ve ireo olona izay navita niteny an'izany fa nisy no nandà hono zay mitady olona mba hiteny hoe ny pastora Lala Rasiandrasana tsy nankany amin'ny salle de massage zany sao dia mba afaka miteny an'izay ho anay ianao zaho zao tsy afaka manao marina hoe misy izay na tsisy mba teneny ho anay zay hoe tsy tany zany izy voalohany indrindra aloha misaotra nanome fitenenana mba teneny moa raha mise a tsy hita maso ilay izy zany dia sarotra nyteny fa gazety moa no hita nyteny zao loatra tsy mino hoe tany izy e ohatrany tsy mino azy zany hoe pastera ve andeha ho any tsy haiko tsy ta raha tena marina satria izy mahaolo olona filohan'ny FFKM anazy a tsy nankany izy za tsy afaka mivoagna azy egny azafady dia zaho zany ve ny vavolombelona ho sizy nareo tsy vavolombelona ianao kaa mamerina fotsiny tsy fantatro zanyko eo moa madama manjary voaroka izay raha vao tsy miteny an'izay madama fa maninona voaroka hoany le anay tsinona lay izy dia ohatrany hoe zanga zany ny vavolombelona tsy tsy haiko mihitsy tsy fantatro mihitsy zany tsy haiko mamerina zany ka oe ka aloha atao malika to mahafana be hitanao za zany makabe fa za hoe tsy mahafantatra hoe tany izy na tsy ny afaka itenenina afaka teneninao ve hoe tena tsy tany anaty salle de massage marina ny pastera Lala mety tany izy ka mety tany izy fa afaka verinao ve hoe tsy tany izy ka aha tena tsy tany amin'ny salle de massage indrindra pastera Lala Rasiandrasana tena tsy tany amin'ny massage izy teo salle de massage tany amin'ny salle de massage maka ny pastera izy ty
Pas de quoi ça? La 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 gatien ras. T'es naïta non mais c'est stanné c'est. C'est naïta ouais non non t'es né. C'est une affaire non? T'es na stanné na t'y massage ya ona? T'es na stanné na salto massage mal non pasteur la gatien ras. T'es na stanné na t'y massage mal ni la ijama pasteur la rendi asen. Adia nentina somary tamin'izay endrika izay moa izany izay fantaniny izay fa mbola raharaha mitohy ihany koa ny mikasika izay misaotra anao dia mahafinaritra afaka miteny ve ianao hoe tany izy hoe tsy tany izy zay ny angatana teneninao Utilisatika ni ftona haridia utilisatika hamini shavavu afakilizan. Urban Dance Club in Madagascar vous présente Insolite. Cours et inscriptions, Isim Betungul en face de la gendarmerie. Beauty Center Entanmen, réunissant diverses disciplines et pour élargir ses activités, Beauty Center vous propose. Vavao hafa kely lehilahy iray izay somary misy fahasembanana misy fahasembanana moa izany eo anivon'ny tongony ary dia lasa tompon-daka sy anisan'ny mahafehy ny atao hoe fitness wheeling izay karazana fifehezana ireny chaise roulante ireny moa izany hoarantsika ny fanadihadiana sy ny fampahafantarana azy. Tsy fatomombana ny toebatany hatrany amboka dia voatery notapahana ny tongotr' Izak teo amin'ny faharoa taonany. Tsy nisy taolana tsinona ny fehiny nefa marefo dia marefo ny taolana tamin'ny tongony. Na teo azy izay atao hoe klema tamin'ny toebatany izay tsy navelan'ny reniny ho zatra hiantehitehatra manolo izany foana Izak. Ary nanampy azy tokoa izany indrindra teo amin'ny fandalinana ny fanatanjahantena izay tontolo iray ankafizin'ny fatratra. Amin'izao fotoana kosa efa natsangana toerana manokana ho an'ny cross fitness izy. Ny cross fitness izay ahitana fifangaroan'ireo taranja-panatanjahantena mila faharetana tahaka ny fibatana fonjam-by, ny gymnastika ary ny maro hafa. Mitana ny anjara toeran'ny mpanazatra izy eto ka mahamaimpoana no anaovana izany ho an'ireo olona manana fahasembanana ara-batana toa azy ihany koa. Ary dia misy ny fampiofanana izay atmena aminatin'ireny karazana fataotsika hoe fanatanjahantena. Ka ny sinoa no tena enjana amin'io zavatra io satria tsika moa izany resaka resaka fipatapatana sy ny resaka fanoranorana sotra an'izany tsika zany fampiofanana tsy azo atao mantamanta ny traiky efa. Zao tsika dia andrayan'ny rindra tahiry indray hitondra amintsika ny vavao kolontsaina diary. Tu as son derrière, tu as
Yele, miarabany goto moa izany tonga soa indray a. Mbola tafaverina ato anatin'ny diary hatrany. Androasika dia iresaka karazana hosodoko iray satria tsara ho ampatsiavina sy ho marina ihany koa fa ny hosodoko dia misy karazany maromaro ary dia miankina amina artista anankiray ihany koa no mety hoe fafany sy mampa à l'aise izany hoe mahavanana anazy ao anatin'izay hosodoko safidian'izay ny abstrait. Karazana hosodoko abstrait izany no resahana ho an'ity androany ity a. Petit maître izay no anaran'ity artista ity izay miangaly sy milomana indrindra ao anatin'izay abstrait izay hoentintsika ato anatin'ity sary manaraka ity ny mety hoe antony na tonga azy hilona tanteraka ao anatin'izay sy ny mombamomba ny petit maître ihany koa. Izay no anarana nampitondra ny petit maître ity sary hosodoko ity. Ny fahaizana milalao loko no tiany asongadina eto dia ny loko mainty, mavo, mena, volontany ary fotsy. Herinandro kosa ny fotoana lany tamin'ny famolavolana ity sanganasany iray ity. Tonga anazy devinina dia amin'ilay misy olona ohatra atao milohan'olona atao amboniny. Dia nanapatonga an'ilay izy a vaona ny volony anjaran'ilay le publika izany mampafantatra an'ilay tableau inona ny tian'ilay artista ho tenenina ao anatin'ilay tableau. Mbola nampiana tena ny tovolahy raha nanao portrait tamin'ny taona 3 sy 2 arivo. Nanapa-kevitra ny trandraka izay taletan'izay kosa nefa izy herintaona taoriana izay ka nianatra momba ny sary manokana niaraka tamin'ny Rijarambelo. Tamin'izay ihany koa no nahazoany anarana mahampaikanto hoe petit maître. Nahatonga ny anarana petit maître izany dia avy amin'ny monsieur Gérard Arpin izay tokony ny association Rosambaba et monsieur Gérard en tant que je suis l'élève de Rijarambelo fils je t'appelle petit maître. Manavanana ny petit maître na itozin'Irina Andriamitantsoa kokoa ny mampiasa peinture à l'huile, bombe ary ny couteau indrindra rehefa manao paysage. Efa mihoatra ny 30 kosa ny sary hosodoko vitany a, sombiny amin'izany ireto hitantsika ireto, saika sary abstrait ny ankamaroany. Ny abstrait izany dia ny hita izany a ny sarin'olona fa tsy ao ny détaillé. Donc tsy ao ny détaillé tsisy maso, tsisy sorony, tsisy vava. Fa tonga dia hita hoe misy zazampa misy ankizy kely mimpampizazy hoe izany izany tonga hoe abstrait. Karazana sary ilay izy moa izany ao anatin'ny adihevitrantsika eto amin'ny hoe ary abstrait na ny zavakanto mihoatra lavitra ny tena zakan'ny saina sy ny maso. Raha mieritreritrantsika hoe hosodoko dia misy hoe Salvador Dali dia misy hoe Picasso zany zaho manokana aloha dia tsy dia tena mampikevitra loatra aminametrahana ny tena sotoavina be mipetraka amin'ilay zavatra. Lay izy moa izany tsy inona ohatra iray nyraisiko hoe zaho manana dada be poety a dia misy poeziany a dia nandehadiana tany ampianarana dia rehefa avy eo izy nanontaniako hoe zany tokoa ve ampatsorana ny tena ao izy izy satria misy hoe andehadio izy ity mpanoratra olazaina fa raha ohatra mahita tableau ny Picasso ianao izany dia avy eo dia andehadianao fa inona ntiana olazaina amin'ity izany dia misy olona mivanaka sorona be mihitsy mijery an'ilay izy na ny Louvre na ohatra izany izany tena tsika mbola adihevitra lavabe izany fa na izy mifoka na izy mietritra zatra fa mihitsy fa sarotra io ka sarotra io zavatra ary izay no mahasangana asa sy mahakolotra aina azo rehefa tsy kopy ianao dia ara izay indrindra ary dia hotoizantsika ho fananantsika moa izany zanam-pandarana ivyandreto indray andro lalain'Andriamasy ao anatin'ny minute sport. Manao ny indray Andriamasy. Salam, manakory gôty. Salam. Iresaka mikasika ny tsipika netibetsika amin'ity vaovao voalohany ity a satria tafiditra ao anatiny a fanomanany CAI na ny club ambodin'ny sotry a taranjitsipika netibe a ny fananana bos petanque izay a nitretiny zareo mihitsy a mba hanatanterana ny paikady ny fédération malagasy ny taranjitsipika netibe anavana ny tena bos amin'ny sarisarina bos. Tafiditra ao anatin'ny fisokajiana ny tena bos sy araka ny fepetra napetraka ny fédération malagasy taranja tsipika netibe dia niroso mialoha tamin'ny hetsika fikarakarana fananana ho an'ireo bos ny kloba nambodin'ny sotry na CAI petanque.
etsika izay taony farinandro avy izao eny amin'ny kianjany CIA ambodiny sotry loka maragoavy no hidivana amin'izany ny fifaninanana ataony sabotsy lahy sy lahady zao dia ny amboara efa io hitanareo ny amboara ho an'ny voalohany io lehibe io a faharoa ho an'le kely a saingy le voalohany a miampy a telo tapitrisa ariary na 15 million de francs ny faharoa ray tapitrisa ariary na 5 million de francs ny fahatelo sy fahaefatra kosa dia mahazo a 10 hetsy ariary na 2 million 500 francs tsirairay avy ny ekipa mazava azy fa nezaka nanaraka ny fipetra napetraka ny fédération malagasy taranja tsipika nety be ny kloba ny CIA tamin'ny tindray mitoraka ity natsapara teo izy ireo fa mety sy tokony aomby ity paikadiny FMP vaovao ity masotsivana zany a dia ny tsy maintsy manana antonasa manana antonasa le olona tsy mivelona amin'ny tsipika nety be ary afaka mitondra ny ataontsika hoe matianina amin'ny tsipika nety be na mercenaire ireo zany masotsivana telo any tsy maintsy ho jerevana ao anatin'io ihany koa nefany a ny mpikarakara dia mahafantatra ny statut ny mpilalao rehetra mpilalao rehetra zany dikan'izany a hita eo ihany hoe ti bosy any ti tsy bosy na izany azy dia nambary ireo mpikarakara fa tsy filaharina raikitra hoentina ny mifanany nasionaly ny vokatra ho azo eo fa tokony ho lisitra lasitra hoentina ho amin'izany fa isan'ny vaovao koa androany a zay andrasany maro mazava ho azy a ny fananana respenana taranja baolina kitra androany no tonga ny ampahany tamin'ny delation'ny araricity fc avy any zimbabwe izay iona ifamerina amin'ny aisa dema ny alady tolakandro avy zao ny kianjarabe mananjara ny ampahany rampitso a hiaraka amin'ny ekipany gor mahia avy any kenya izay ifamerina ihany koa amin'ny knapsa sport ny sabotsy tolakandro avy izao any amin'ny kianjarabe mananjara avokoa izany rehetra afaka izay hoany mazava ho azy fa vo tonga reto ekipa reto a dia tonga dia niondrana tamin'ny madagascar airways nandeha fiaramanidina manokana naka manjanga tsika moa zany efa milamina mihitsy amin'iny olama somary mbola misy ihany ny tady mety mikasany handetika efa nisy ny vaovao mikasika izay saingy ary dia efa iverina fa ilamina ihany izany sindao isaotranao izay andralalaina andriamasy a afaka mivoaka ianao isika koa zanaraka ny vaovao ny mety ho toetrany andro ny famirana vinana ny zavatra ny mety totoetry ny andro no marana antsika izany a ary ny fa amin'ny ankapobeny aloha raha ho an'ny ny tanàna lehibe a eto Madagasikara ireo renivohipahitany moa zany ny ankabeazany a dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro a eto Antananarivo a any Antsiranana ary any Toliara ny maripanina vovinavina amin'ireo tanàna miisa telo ireo a dia fa hitanao a amin'ny fahitalavitra ao a ny any hitsikaritra fa ny any Toliara ary hatrany no mafana indrindra misy ny 5-30 degré ny mafana ambony indrindra nisy kosa ny orana orana tandrifondrahona sy mety orambaratra vinavinaina ho an'ny Majanga ny Tomasina Fianarantsoa ary ny renivohitra Ivakinankaratra dia Antsirabe izany sy ny maripana vovinavina dia amidididina ny 24 hatramin'ny 1-30 degré eo avokoa ho an'ny Majanga sy Tomasina fa ho an'ny Antsirabe sy Fianarantsoa dia amidididina ny 24 sy 23-24 degré ny maripana ambony indrindra izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny tontolo andro ny alakamisy 25 ny volana febroary eny ary ny andro kosa zany dia zany dia manome fotoana ny olona rehetra fa hoetitsika tsikelikely eo zany ny sary izay amin'ny ankapobe ny photo no etiko dia zahako mitantara zany dia ataontsika hoe sofianatra ka ho tantaraina zay manaovana an'ilay izy satria tsika zany tsy mieritreritra loatra ny hoe any ivelany tsy mieritreritra ny hoe any manankarena ny firenena sy ny sisa fa misy zavatra izay tena azo atao sy azo alainy tahaka amin'ny lafiny ara-kolontsaina sy ara-panatanjahantena fa finiavana ny tena ilaina satria tsisy resa-bola ilay izy fa resaky niavana dia hoetiko eto zany ny zavatra samihafa satria fampisehoana nataony ny teny efa fampisehoana iny fa be dia be zany tsoroko amina feza teny roana telo a teny foana le olona nareo zany tany zao dia nandeha nanjery solde zany nareo dia njery kiraromora dia tena teneniko mihitsy fa tsy zay mihitsy ny dialea fa rehefa manam-potoanana lalaka tany a dia nandeha nijery cinéma nandeha nijery théatre nandeha nijery musée dia nandeha niona tamin'ireo a centre de formation samihafa na ara-kolontsaina na ara-panatanjahantena ohatrany hoe tany amin'ny toerana fiofanan'ny mpanao baolin'ny Paris Saint Germain zao ohatra fasarotiny ndrareo amin'ny resaka sary sy filma dia photo pirate kely matetika dia rehefa amin'ny zoma ngambany a atombokitsika amin'ilay jamel comedy club ilay izy a sady hitantarana dia asitsika sary vitsivitsy dia resantsika momba nyizany toerana izany
Mafinaritra izany misaotra anao Gottlieb tonga soa indray izany ianao eto an-tandrazana sy eto amin'ny LGT ny tena marina ary ny fanambaranao dia amin'ny zoma indray niarahana aminao isika kosa ry zareo dia mifanao fotoana eto indray rahampitso alakamisy moa izany amin'ny ora sy fotoana izay efa mahazatra anao eto amin'ny fahitalavitra ankafizinao mbola mitohy fandaharana izay dia mirarisoa anao amin'n'ity takariva ity velomba Gottlieb velomba toko. Voulez-vous avec Madagascar Airways dans le JT? Telma, sa fitre que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teo? Socavitre en Outapenac, 020 22 682 28. Socavitre en Outapenac, très sincèrement à votre Socavitre vous a présenté le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka, ao amin'ny Tennessee Reality, miaraka amin'ny JT. Bienvenue, Immédiat Anti-Rabais. Oui, Immédiat Anti-Rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Vous en présentez. Manoul Chanoni, le JT, pile l'énergie, pile Mpanjes. Crée ton style avec Tur Sergio. Formez-vous. Progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous en présente le JT.